Ny androany maraina moa dia nanao fanambarana ny Génération Z ary toy izao ny fanambarana izay nambaran'izy ireo. Rampitso amin'ny 7 ora maraina no mitohy ny hetsika hoy ireo avy amin'ny Génération Z tamin'ny fanambarana izay nataon'izy ireo teny Ankatso ny androany maraina. Nilaza ihany koa ireto Génération Z ireto ny hoe tsy vitan'ny tanora intsony fa hiantsona ny rehetra ny fanahanana amin'ny hetsika atao araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo hatrany teny Ankatso ny androany maraina. Ny vondrony ireo mpanakanto sy ny influenceur ihany koa dia nanao ny fanambarana ny androany mangataka ny hanaovana fanehoan-kevitra na eo amin'ny kianjan'ny 13 mai na eo amin'ny kianjan'ny demokrasia eo Ambohijatovo ny vondrony ireo mpanakanto sy influenceur araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo teo amin'ny kianjan'ny kanto Mahamasina. Hanao taratasy ara-dalàna hanaovana io fangatahana io izy ireo ary alefa amin'ny filoham-pirenena ny antso amin'ny hamelana malalaka azy ireo haneho hevitra indray mandeha monja amin'ny fangatahana hoy ireo mpanakanto ireo. Amin'ny izo savorivory izao no hanaovana ny fangatahana araka ny ambaran'ny vondron'ny mpanakanto sy ny influenceur ny androany. Anatin'ny vanim-potoana ny raharaham-pirenena mafana izao moa dia mbola tsy mitsahatra maneho hevitra ilalatiana Rakotondrazafy. Amin'izao andro iraisam-pirenena hanohirana ny herisetra izao dia tsara ampitsahivina ho ilalatiana Rakotondrazafy fa inona moa no atao hoe herisetra na violence. Ao anatin' izao fotoana misahotaka misy antsika izao dia mitaraina ny mpanao fihetsikehtsehana fa hoe anaovana herisetra so adino anefa fa misy ny atao hoe violence physique ary misy ihany koa ny atao hoe violence verbale ou psychologique. Ireny ompa sy teny ratsy atao amin'ny olombelona mitandro ny filaminana ireny dia tena herisetra tokoa ho ilalatiana. Ny fiantsona herisetra, gafy, fandrobana, fandorana sy ny famonoana mihitsy aza dia herisetra koa. Ny fitondrana zazakely hanao fihetsikehtsehana hitadiavana sy hanaovana sorona azy reny maika hanehoana hoe naratra na jenjeny lacrymogène ilay zaza mba afahana mi-exploiter ny sary aveo dia herisetra ihany koa izany hoy hafatra izay nambarany lalatiana. Nohony zany hoy ity ramatoa ity dia oka samy handinika tsara foana isika eto Madagasikara rehefa misy ny fihetsikehtsehana fa mora loatra ny manilika amin'ny hafa ny tokony ho andraikitsika. Izany moa ny fanehoan-kevitra izay nambarany ramatoa lalatiana ny androany tao anatin'ny kontiny. Anisan'ny tena niteraka hadihevitra be dehibe moa ity zavanisy tany Toliara ny androany ity fa ireo olona sasany kosa dia nilazany hoe nitody ny tsy misy fa ny atao ihany no miverina tadidy ary tsaroana foana tamin'ny andro ny Herazonarabampianina ny hoe miala rajao ary nilanjana vatampaty ihany koa. Rehefa manitsaka dia mahatantesa valinkitsaka hoe ireo zay mpaneho hevitra ao anatin'ny tambanjotra antserasera. Ny tany Toliara moa dia nidina andalambe ny vahoaka ka nitondra vatampaty ho famantarana ny fahafatesan'ny fanantenana sy ny fijaliana. Mitaky ny fialan'ny filoha Andry Rajoelina avy hatrany ny vahoaka satria tsy zakan'izy ireo intsony ny tsy fahamarinana, ny tsy fisian'ny rano sy ny jiro ary ny tsy fandraisana andraikitra ataon'ny fitondrana. Fampitandremana mazava raha mbola manoho mifikitra amin'ny sezany izy dia mbola hitombo hatrany ny fahatezerany vahoaka ao Toliara. Izany moa ny zavanisy teny Toliara androany araka ny hitantsika amin'ny ireto sary ireto. Ny mikasika any Génération Z moa dia ny fialan'ny filoha Andry Rajoelina no hampitsahatra ny fihetsikehtsehana. Mihamafy hatrany ny fanoherana ny fitondrana Rajoelina hatramin'ny Omaly Alarobia. Nilaza moa ny solon-tena Génération Z raha nanontanian'ny mpanao gazety ny Afrika fa ny fametraha-pialan'ny Andry Rajoelina ihany no hampitsahatra ny fihetsiketsihan'izy ireo raha araka ny fanambarana izay nambarany izy ireo teo anatrehany mpanao gazety ny Afrika. Fa ipanakantorosy kosa dia nandefa taratasy amin'ny Andrianarsoa Ankoay eka ozy any Elazezandrila Ankoay mba anamboary sarin'ny kabeso izay misatroka itsika ho antsika hampanazary sy mpanompo sampy mpamadika sy piskidy ary mpanandro dia asio felohomena dia moararoa manao sakely mihaojoro na le fompoho tsy tia laingana ikely malaza zeberoa mba hoentintsika mianjaka miaraka amin'ny tanora le roa mampamanga ao amin'ny ndrefamato ao hoy ikoty maditra zokiny se
ilazao renjaka adala retomorika efa tsy mifanadino hono hoe tsy maintsy hirangadoany hiany raha mitohy ity setoany sy bekorotana afafiny ny tany avoavaratra ity hoy hafatra izay nambarany rosy izay mentefa any amin'ny ankoay ireo mpandala ny fombandrazana sy ireo olona piresaka amin'ny zanahary na hoe razana fanjakana ihany no maharaka izany zavatra izay tenenin'ny rosy izany ho an'izay mbola tsy mahafantatra mo dia tsara ihany ny mampiatsiafa izany rakoto maditra izany dia tompony Tananarivo ary maditra amin'ny rariny